Ny andro samy miteny amin'ny andro mandimby azy, ary ny alina samy manolo-pahalalana amin'ny alina mandimby azy. Tsy misy teny na fiteny anefa tsy re izay feo. Salamo 19, andininy faharoa sy fahatelo. Ny natiora, ny zavaboary, ny olombelona, Andriamanitra, inona ny ifandraisany? Andriamanitra ny Mpamorona, ny natiora rehetra dia nomen'Andriamanitra mba hahasoa sy hahatomombana ny fahavelomantsika olombelona, inona izany no tokony hatao? Midera sy misaotra an'Andriamanitra. Misaotra Anao Tompo ô fa napetrakao teto amin'ity izao tontolo izao ity, nomenao ny zavatra rehetra mba hahatomombana ny fahavelomako, mba hahafahako mahatsapa ny fitiavanao, ny hatsaranao ary ny famonjena izay natolotrao. Izay jerentsika ankehitriny eo amin'ny zavaboary dia ampahany kely fotsiny tamin'ireo hatsarana izay noforonin'Andriamanitra tany amin'ny saha Edena. Ny hankanton'ny zavaboary dia manamarina ilay tsy hita fetra izay nomanin'Andriamanitra ho antsika, ilay tsy hita izay napetrak'Andriamanitra mba hahasambatra antsika. Na dia eo amin'ny endriny simba vokatry ny fahotana aza no misy azy ankehitriny, dia tokony ho tsapantsika fa asa tanan'ilay Mpahary, ilay Mpamorona ny zavatra rehetra. Ny feon'ny voronkely mitsiotsioka any an'ala, ny feon'ny hazo, ny hazo koa misy feony any an'ala any, ireo hazo mifanaretsaka vokatry ny rivotra mitsotsoka, ny feon'ny onjan-drano midoboka izay tsy mety tapitra mihitsy mandavantaona hatramin'izay. Tsy misy hoe onjan-drano mijanona mihitsy izany, na ririnina na fahavaratra na lohataona dia midoboka foana ny onjan-drano. Ny feon'ireo rian-drano izay midoboka, izay manome feony mahafinaritra, ireo avana, lokon'ny avana, arc en ciel izay mifanena ao anatin'ireny rian-drano goavana ireny, maneho ny hatsaran'Andriamanitra ao antsika, ny rivotra madio, ny rano fisotro, ny masoandro izay nomen'Andriamanitra hanafana antsika, ny ahitra maitso velona izay mandrakotra ny tany miloko mavo, ary ny zohy any anaty harambato any izay iafenan'ireny vorona sy biby isan-karazany ireny. Ny masoandro miposaka eny amin'ny lanitra mampiseho ny fiainana sy ny fahazavana izay nataon'Andriamanitra ho antsika. Ny famirapiratan'ny hatsaran-tarehy izay manaingo ny tany amin'Andriamanitra. Ny zavatra rehetra dia milaza ny fikarakaran'Andriamanitra ho antsika zanany, toy ny fitiavan'ny ray aman-dreny ny zanany. no fikarakaran'Andriamanitra antsika. Fanehoana ny toetra amam-panahin'Andriamanitra izay tsara, ny herin'Andriamanitra izay tsy voafetra ny saintsika, ny zavaboary tsy tokony hoheverintsika ho verintsika fa ny zavaboary rehetra dia an'Andriamanitra satria Izy no nanao azy, izay nanao azy ny Tompony. Hoy ny andalan-teny izay novakiana tery am-piandohana manao hoe. Ny andro samy miteny amin'ny andro mandimby azy, ny alina samy manolo-pahalalana amin'ny alina mandimby azy, tsy misy miteny na fiteny na fiteny anefa tsy re izay feony. Ny alina mivadika ho atoandro, ny atoandro mivadika ho alina, ny alina ahafahantsika matory miala sasatra, ny atoandro ahafahantsika miasa, fanomezana avy amin'Andriamanitra ireny. Mijoro ho vavolombelon'Andriamanitra ny zavaboary. Raha tonga saina tsara ny olombelona dia hitodika any amin'Andriamanitra isan'andro noho izany tombontsoa izay nomen'Andriamanitra antsika izany. Izany teny novakiana tao amin'ny Salamo faha-19 andininy faharoa sy fahatelo izany, izay nosoratan'ny mpaminany, nosoratan'i Davida, dia mamerimberina amintsika fa tia antsika loatra Andriamanitra. Mijoro vavolombelon'ny fahasoavana ny zavaboary. Ary isika manahoana? Tokony hankasitraka an'Andriamanitra, andeha re hankasitraka Azy noho ny aina izay nomeny antsika, noho ny fiainana feno hakanto izay natolony antsika. Izany ny fanapahan-kevitra omena antsika amin'ity androany ity, amin'ity fihaonantsika ity, hidera an'Andriamanitra noho ny zavaboary kanto nomeny antsika. Ndeha àry hivavaka isika. Misaotra anao Tompo tsara ô fa mahagaga ny fitiavanao, ny famindramponao, ny fanambinanao anay. Norakofanao zavaboary mitondra fahasambarana, mitondra fifaliana izay ary tokony hitodika any aminao ny sainay ka hisaotra, hidera sy hankalaza anao ary indrindra indrindra hankatò anao. Aoka mba izany no fanapahan-kevitray, izany no fiainanay noho ireo zavaboary nomenao anay. Amin'ny anaranao Jesosy Tomponay. Amen.